La 4G Batelma vous présente Nivava. Décortiqueuse, motoculteur, scia chaîne, groupe électrogène, motopompe, Batimax, Nikaltao en vidiny mirary. Vous présente Nivava. Totsaina androany tetsy amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny hetsika antsam-pideriana ho an'ny firenena fiaraha-miombavaka ho an'ny firenena manoloana ny zava-misy tahaka ny sedra noho ny Covid-19 sy ny maro hafa nanotro ny izany teny an-toerana ny foan'ny repoblika mivady. Totosa androany tetsy amin'ny Magoro Tanjombato ny taritra natao amin'ireo solombavambahoaka TIM raha ny fanazavana itoy ny fanatanterahana ny hetsika aorian'ny taritra androany. Totosa androany atao amin'ny komina Ambohijanaka ny fambolin-kazo ny atoko malagasy miara-miainga zanakazo 4,000 no nivolena tamin'izany raha toka 304 ireo mpandray anjara. Nivoaka an-dranomasina androany maraina ilay andro ratsy nanakorotana ny toetrandro tato anatin'ny roa andro. Mbola misy ankilan'ny filazana fampitandremana mikasika ny fahabetsahan'ny rotsakorana ho an'ny faritra maro eto amin'ny nosy. Ary farany tokony hainam-pitoniana sy hampilaminana ireo kristiana Irak izay ny fanambarana nataon'ny Pape François nandritra ny fionana tamin'ny tokony andraiky mpiangonana silamo ambony indrindra any an-toerana. Ny andindindreo avy hatrany. Manatitra ny arabe indray tomboko lasy tombokivavy tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity asaina mpanajana ihany koa ianao hanaraka ny antsiprieny hatramin'ny farany. Anoka fanahy izany ankalazaina afaka 2 andro ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy. Loha-hevitra amin'ity taona ity ny hoe leadership féminin pour un futur égalitaire dans le monde de la Covid-19. Arak'izany mbola ady ho an'ny vehivavy ny tokony isitrahany ny zony feno hisian'ny fitovian-jo indrindra manoloana ny fisian'ny Covid-19 amin'ny alalan'ny fahatsapatena ny tsirairay no ahafahana manatratra ny tanjona ny vehivavy izay manana anjara toerana lehibe amin'ny firenena iray. Miantarainy Genève. Tao anatin'izao krizy ara-pahasalamana maneran-tany izao noho ny fisian'ny Covid-19, maro amin'ny vehivavy no niditra antsehatra mivantana amin'ny ady manoloana ny valanaretina tamin'ny alalan'ny fitsaboana, fanaovana fikarohana sy ny maro hafa. Raha ny antotanisana avoaka ny firenena mikambana farany anefa maneran-tany mihiba 220% noho ny karaman'ny lehilahy mitana andraikitra mitovy ny karaman'ny vehivavy. Araka izany mbola maro ny vehivavy tsy misitraka ny zony feno, tsy ny lafin'ny karama ihany, vitsy no mitana andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Ahitana taratra izany ny isan'ny loholona eto Madagasikara, miisa 2 amin'ireo 80 ny loholona vehivavy. Iray amin'izy ireo izay avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga lany nandritra ny fifidianana loholona farany ary ny iray no tendren'ny filohan'ny repoblika. Vitsoarina amin'ny isan'ny lehilahy ihany koa ny isan'ny vehivavy solombavambahoaka ary ny vehivavy mpanao politika amin'ny ankapobeny. Maro ny antony mahatonga an'io, eo ny tsy fanomezana sehatra feno ny vehivavy, ny kolotsaina izay misy manome lanja kokoa ny lehilahy noho ny vehivavy, tsy fanajana ny fitovian-jo, ny tsy fahasahiana sy ny maro hafa. Fanaovana io zava-misy io no antony nanaovana ny loha-hevitry ny fankalazana maneran-tany amin'ity taona ity ny hoe leadership féminin pour un futur égalitaire dans le monde de la Covid-19. Tokony hisy araka io ny fampanajana ny fitovian-jo amin'ny lahy sy ny vavy, indrindra amin'izao fisian'ny valanaretina mietreka amin'ny firenena rehetra izao. Miainga amin'ny tsirairay no ahafahana manatanteraka izany ary amin'ny alalan'ny fifanohana ny rehetra. Fandroany no tontosa tetsy amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny hetsika antsapidirana ho an'ny firenena fiaraha-miombom-bavaka ho an'ny firenena manoloana ny zava-misy tahaka ny sedra noho ny Covid-19 sy ny maro hafa. Nanotrany izany teny an-toerana ny filohan'ny repoblika mivady Pedro OPK mpanakanjo vahoaka maro izay ny akanjo fotsy avokoa. Miantarainy Genève.
akanjo fotsy randray hira-pivavahana ho fiderana an'Andriamanitra. Vahoaka maro no niara-niretina teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina androany, nanatrika ny hetsika aram-pilazantsara sy vavaka ho an'ny firenena izay mikarakarainy avy eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Nanatrika izany ny filohan'ny Repoblika mivady, teo ihany koa i Père Pedro Beka sy ireo mpanakanto maro ny hira-piderana. Amalina Sonratsy indrindra manoloana ny zava-niseho teto amin'ny firenena amin'ny fisian'ny Covid-19 sy ny savorivory samihafa amin'izao fotoana izao no antony fiaraha-miombom-bavaka ity. Ho mariky ny fahadiovanim-po, ny firaisan-kina sy ny fihavanana kosa no antony nanaovan'ny-drehetra akanjo fotsy. Zava-dehibe raha ny fanazavana ny hetsika ara-pivavahana tahak'izao ho an'ny firenena. Nisy ny lamina napetraka nandritra ny hetsika ho fampanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Izaho tsy afoy etsy ho fafako ny ranomasina tsapakoza tsapa tiako loatra indrindra zaty fa Fatontosan-droany tetsy amin'ny Magorotanjombato ny tatitra nataon'ireo solombavambahoaka aty Maveto Andrenivohitra. Tsy nahitana mpitarika avy amin'ny SVM teny an-toerana. Itony fanatanterahana ny hetsika samihafa ataon'izy ireo aorian'ity tatitra natao androany ity. Nipetraka araka ny tokony izy amin'ny akapobeany ny filaminana teto Antananarivo sy ny manodidina ho an'ny androany. Sy aza ny hetsika nataon'ireo solombavambahoaka aty toerana samihafa teto Andrenivohitra no nahitana ireo mpitandron'ny filaminana. Raha ny fanehoan-kevitry ireo olom-pirenena, maro ny antony nahatonga izany. Satria le filaminana zany azonao mba tsy voaregrevy zany le fitadiavan'olona zany mba tsy voaregrevy. Ny asa entin-kajobatany ny asa. Azonao dia nandalo tamin'izy zao lamina be ny feno, eny izy no feno. Fa azonao fa migarika fotsiny izy hoe miandry. Hoe mba tsy miandry an'le déborde zany hoe izay manatolotana zany. Mpanararaotra betaka. Ny misy fihetsehana mba ho fihetseham-panohitra ohatran'io dia matetika lasa mivadika inona zany rotaka. Tsara izy atao any périphérie fa tsy atao voatanana be olona ohatran'io. Milamina ny tanàna ka ho legirateko hoe efa fantatra hoe izy eo amin'ny faritra misy anazy. Dia amin'izao fotoana foana tokony isy tonga saintsika rehetrarehetra hoe aiza mba mampilamina be sy ny maro fa tsy ny olona ray fotsiny. Tena mety raha hoe amin'ny toerana privé ohatr'ireny na hoe toerana malalaka tsy manelingelina ny hafa. Fa hoe hitsinjovana ny harem be sy ny maro raha sanatrika misy mandroba dia rariny raha misy mpitandro filaminana. Niara-ny fanembona tamin'ny fiatrehana izay mety ho endrika fioaram-pefy nandritra ny hetsika androany ireo fianakaviam-ben'ny mpitandron'ny filaminana, nahitana ny polisy, ny zandary sy ny avy eo anivon'ny tafika malagasy. Fa ialana tsiny noho izay fifamadiany sary na rano toy izay. Faraka nambarako toa dia tontosan-droany tetsy amin'ny Magorotanjombato ny tatitra nataon'ireo solombavambahoaka aty Maveto Andrenivohitra. Tsy nahitana mpitarika avy amin'ny SVM teny an-toerana. Itony fanatanterahana ny hetsika samihafa ataon'izy ireo aorian'ity tatitra androany ity araka ny fanazavana. Tao aorian'ny fanomezan-dalana avy amin'ny teo anivon'ny prefektiora Antananarivo, niroso tamin'ny fanatanterahana ny tatitra tetsy amin'ny Magorotanjombato androany ireo solombavambahoaka aty misa enina teto Andrenivohitra. Ny mikasika ny fivoriany teo anivon'ny antenimieram-pirenena ny volana Desambra lasa teo amin'ny ankapobeny no notanteran'ireo solombavambahoaka aty Mahirето no amafisin'izy ireo fa itony hetsika ho an'ny mpanohitra ao aorian'ity tatitra ity. Tsy misy milaza mihitsy ao anatin'ny lalàna fa dia hoe indray mandeha any. Asa mpanohitra dia mitohy foana, tsy maintsy tohizana izay, tsy ny tatitra ny tanjona eto fa fanaovana tatitra no vita androany ho an'ny boriboritany anankely. Tsy maintsy manao hetsika ary rehefa nampanantena fa hanao hetsika. Zany hoe nampanantena eny hoe hanao hetsika zay. Tsy voatery hoe namboatra tompony fa nio-hevitra fa ho hitantsika amin'izay tokony azotsika maneho hevitra. Maro tamin'ireo olona tonga nanatrika ny tatitra ireto solombavambahoaka aty Mahirето no avy amin'ireo faritra ivelany Antananarivo. Any amin'ny faritra tsy madilo
tsy mampily zany 52 kilometre miala eo arivo pamaly zany alatany fahafahavao tamin'ny dimy be olona avy any Rivomamo, olona avy any Tasy, misy karazany olona be be. Raha ny zava-nisy tsy tanteny an-toerana ireo mpitarika avy amin'ny HVM. Ankoatra izay, tazana tamin'ireo toerana manodidina ny Tetsy Tanjombato androany ireo mpitandro ny filaminana. Fandroany no tontosa tao amin'ny commune Ambohijanaka ny fambolem-kazo ny antoko malagasy miara-miainga. Zanak'Ajo 4 no nivolena tamin'izany raha toka 304 ireo mpandray anjara misy Elarana John. Mifandray tanteraka ny vinan'ny filohan'ny Repoblika sy ny vinan'ny antoko malagasy miara-miainga amin'ny fikajianany tontolo iainana ny hamerina ny Madagasikara ho nosy maitso. Tontosandroany tao amin'ny kaomina Ambohijanaka araka izany ny fambolem-kazon'ny antoko malagasy miara-miainga. Isan'ny vinan'ny antoko moa no hoe rehefa manao zavatra dia tohizana hatramin'ny farany rehefa zavatra mahasoa ny firenena. Ka isan'ny natsapy zay fa ilaina ny fambolem-kazo ny ary ny fanohizana azy ary isaorana ny fanjakana nahatsapa ihany izany koa sy ny filohan'ny Repoblika ny hoe avadika ho maitso i Madagasikara. Izany hoe mifanohana tsara amin'ny vinana ataon'ny antoko hatramin'izay ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Izay no isan'ny mbola fanamafisan'ny antoko ny fiarahany sy ny fanohanany ny filoha Rajoelina amin'izao fotoana izao. Zanak'Azo miisa 4 no novolena tamin'izany raha toka 304 ireo mpandray anjara. Tonga nanatanteraka ny fambolem-kazo ihany koa ireo olom-boa fidy maro lany tamin'ny antoko. Niavaka amin'ny ankapobeny ny fambolem-kazo androany raha ny fanazavan'ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga hatrany. Nampiavaka ny fambolem-kazo taty dia araka ny fangatahan'ny be ny tanàna dia hitantsika iny etapony iny efa potika tanteraka ilay tendrombohitra amin'ny fitrandrahana maro samihafa. Tapitra ilay fitrandrahana dia tokony averina amin'ny laoniny ilay izy ary eo moa dia manentana ny mpiarabelona rehetrarehetra. Rehefa misy fitrandrahana na fampiasana an'ilay tany dia rehefa vita zay dia tokony mba arovana ilay tany, ilay nofo-tany mba tsy ho lasa ndrika ka ho fatin'ny atsanga daholo ny tanin'ny olona tia ambany rehetra tia tanimbary ety. Dia zay ny isan'ny tena ny safidianana ny teto ary eo koa moa zany ny fagnatahan'ny be ny tanàna amin'izay fiaraha-miasa zay. Nandritra izany ihany koa no nanehoan'ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga hevitra mikasika ny fomba fanehoan-kevitra eto amin'ny firenena. Fanaovana politika ao anatin'ny fankalana sy fanenjehana zany dia tsy tondra n'inon'inona tsy hahasoany ty firenentsika ity. Ny hevitra no mety tsy mitovy ary zay maha-politika azy. Fa kosa ny ady hevitra tsy maintsy mandeha satria zay koa no maha-politika azy. Fa ny tsy fahaizana miady hevitra, tsy fahaizana miaro hevitra, ny tsy fahaizana maneho hevitra dia fahalemena zany amin'ny fanaovana politika. Ary zay no mampiavaka antsika. Isika dia mivonona ary miasa hatramin'izay manohy hevitra, maneho hevitra ary miaro ny hevitrintsika ao anatin'ny rariny sy nitsiny fa indrindra ho an'ny tombotsoa iombonana. Ka dia manentanareo indrindra nareo zanak'ireo tohizo ho fahendrena sy ny fahaiza-miaina nananantsika hatramin'izay sy nanananareo satria ho reharehan'ity firenentsika ity ianareo ary mba ho reharehana rehetrarehetra izay nametraka an'ity antoko ity sy nanangana an'ity antoko ity. Vaovao ny toe-karena kosa indray tokony hamafisina ny dinika eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina anatin'izao fanarenana ny toe-karem-pirenena izao hoy JEM manano groupement des entreprises de Madagascar. Izay ny lalatokana ahafahana mijery ny teboka lara-pahamena amin'ny famoahana ny firenena anatin'ny krizy araka ny fanazavan'ny filohany nandritra ny fivorim-be fanaon'izy ireo isan-taona. Isan'izany ny fisariana ny mpandraharaha vahiny ampiasa vola sy ny maro hafa. Mavesatra ny takaitra teraka ny Covid-19 amin'ny toe-karena amin'ny ankapobeny. Isa misedra olana ny mpandraharaha sy ny orinasa indrindra madinika sy salantsalany izay tsy mbola tafaron-doha hatreto. Isan'ny nenton'ny filohan'ny JEM manano groupement des entreprises de Madagascar nandrefesana ny fahavoazana nentin'ny valanaretina antahan'ny fanafarana sy fanondranana entana oharina amin'ny arikariana vahobe. Raha resitsika ohatra ny tany importation
ny hoe netana farana sy netana ondana raha oharina amin'ny arikarena malagasy dia efa mihoatra ny 50 isan-jato izy amintsika amin'ny teny izao a raha ohatra ka mbola 20 isan-jato izy ataontsika hoe 20 taona laza zay. Donc ireo orinasa rehetra zany izay sokotra amin'ny avenany indrindra amin'ny fanondran'entana fa io koa ny fanafaharetana dia asainana tokoa tamin'ny taona sainy ka azo heverina fa eo amin'ny 30 isan-jato raha amin'ny ankapobeny ny fianan'ny vokatry ny orinasa eto Madagasikara fa mahatratra 90 isan-jato zany amin'ny sehatra toy fizahan-tany. Tokony hamafisina hatrany araka izany ny dinika eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina anatin'izao fanarenana ny toe-carré-pirenena izao hoy ny GEM na ny Groupement des entreprises de Madagascar. Izay no lalatokana ahafahana mijery ny teboka laharam-pahamehana amin'ny famoahana ny firenena anatin'ny krizy. Maro ny tolo-kevitra azo aroso anatin'izay hoy ny fanazavana hatrany. Ny tena amin'izay dia marika hoe fa ny ahoana ny fomba fanamelomana indray ny économie ny arikarena eto Madagascar fa la crise be mihitsy. Ny ahoana zany ny attraction d'investisseurs étrangers. Ahoana koa ny ahafahantsika efa toerana mamokotra vaventy ho an'ny tsena anatiny ohatra ny lafiny vary, ny lafiny élevage sisa izany dia mila dinika miaraka amin'ny fanjakana. Izay plan de relance économique zay ahafahana manohana ny sehatra fiankina ny fivelaran'ny arikarena izay ataony satria izay dia mila tokoa fa azo atao mihitsy ny manao fitoroan'ny arikarena amin'ny fotoana ity mihoatra ny 5 isan-jato. Efa nisy ny fionana voalohan'ny arahan'ny GEM tamin'ny fanjakana ny volana febroary lasa teo. Alohan'ny volana aprily izao indray no tokony hanatanterahana ny fionana manaraka ary tokony ho jerena anatin'izany mahakasika amin'ny PMDU na plan multisectoriel d'urgence izay tsy mbola voavolavola araka ny tokony ho izy raha ny faneho-kevitry ny GEM hatrany. Omaly no tontosa tetsy anosy ny fivoriam-be fanaon'ny GEM ny fiatombohan'ny taona toy izao. Fa mbola mitana ny larana voalohany amin'ny fampihodonana ny toe-karena malagasy ny orinasa madinika sy salantsalany. Maro ankilany sakana tsy ahafahan'izy ireo mivoatra anatin'ny sehatra ny famokarana sy ny fandraharahana. Ho fanohanana azy ireo indrindra no nametrahana ny Itoli, tambazotra nomerika ny aingana avy amin'ny tsirikevitry ny IDBM. Ny orinasa madinika sy salantsalany ary ny tantanimpianakaviana no mandrafitra ny 7 isan-jato ny sehatra ny fandraharahana eto Madagasikara. Minjana ho sakana tsy ahafahan'izy ireo mandeha lavitra amin'ny sehatra ny famokarana sy ny fandraharahana ny tsy fampian'ny fahaiza-manao, ny fitadiavana famatsim-bola ary ny tantsoroka amin'ny endriny maro. Taorian'ny fiona ny fanjakana sy ny tsy miankina ny ijerena ny olan'ny mpandraharaha, napetraka ny Itoli, izay tambazotra nomerika ny aingana avy amin'ny tsirikevitry ny IDBM ka tanjona ny hanohanana ny mpandraharaha. Itoli dia natao mihitsy ny hoe hanamora ny dia ny tanora mpandraharaha hoe ao anatin'ny plateforme io daholo izay information ilainy ahafahany manatsara ny tetikasany ahafahany manangana ny orinasany sy mampandroso ny mampiroborobo ny orinasany. Tsy miconcurrence mihitsy les centres de formation raha hitanao anatin'ny partenaire be dia be ny centre de formation nanome mihitsy hoe ireto koa tiany ny module de formation tianay ho zaraina ho an'ny tanora satria na mibetsaka ny olona hiditra anatin'ny site io dia raha te ho alaliany lalindalina kokoa zany ny fahaizany dia izay izy ho afaka miresaka amin'ilay partenaire. Dia ho anazy zany les plateforme ho partenaire dia anisany fitaovana azahoany zareo visibilité koa azahoany zareo koa mety client ho an'ny zareo. Ankoatra ny antotan-kevitra momba ny sehatra ny fandraharahana, maro ny teboka sy trandrahana anatin'ny tambazotra Itoli, na izany ho an'ny mpandraharaha vao misandratra na ny efa niainany taonany maro anatin'ny sehatra ny fandraharahana. Isany ametraka modèle de plan d'affaires ampoly anatin'ny Itoli ny Ministeran'ny Varotra sy ny Indostria. Tanjona ny ahafahana mijery ny fomba fandrindrana sehatra asa rehetra tafiditra anatin'ny fandraharahana sy ny maro hafa. Zatra tena goavana dia fahaizantsika mamaky ny information. Raha miditra fotsiny zao tsika amin'ireny hoe trade map ireny dia hitantsika mangarahara odolidoly ny vokatra afaran'ny Madagasikara, ny firenena nafarantsika amin'izany, nafarantsika daholo na patino, nafarantsika ny produit na quincaillerie rehetrarehetra ny fijerenan'izany opportunité d'affaires mantsy izay mivalidentsika matetika ny étude de marché nefa ny fahaizantsika mijerena koa inona ny
afarantsika be dia inona zany azontsika vokarina eto amin'ny tsena anatiny dia ny compétitivité sisa mitadavintsika ao anatin'izay hoe afaka miconcurrencer les prix amin'ny afarana dia ny fitondram-panjakana avy eo mandray ny andraikitra rehefa hiaro andraitsika amin'ny orinasa malagasy. Isan'ny miara-miasa ary mifanohana amin'ny fametrahana ny itoliny masovosoisa eto Madagasikara. Omaly no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny tambazotra. Fa nivoaka androany nitatitra mikasika ny vanaretina Covid-19 ho an'ny datiny 20 hatramin'ny 4 febroary 2022. Misa telo no namony ainy tamin'ny fitiliana misa 7,704 no tanterana. Misa 4,700 ny tranga vaovao. Eto amin'ny faritra Analamanga-trano no nahitana tranga maro indrindra izay misa 470. Aorian'izay ny Audiana izay misa 270 ary Atsinanana 220. Isento kely eo anaty dokam-barotra isika izao. Aorian'izay no ahitanao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro, ny ampahany, fandaharana, alalino sy ny maresaka iraisan'ny pirenena. Mandrapitafa vetivety ary. Parce que j'ai le MiFi. Toi aussi, sois au top. Prends ton MiFi à seulement 139 milliards TTC. Rendez-vous en Telmashop. Oh, encore panne de courant? Arrêt de production? Arrêt de chantier? Et même plus? Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ho fampiroboroboana ny fizahantany anatiny ny ministeran'ny fitaterana ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro dia manolotra antsika ny andiany faharoa amin'ny tsena be ny fizahantany izay ho tanterahana ny 10, 12, 13 martsa 2024 eny amin'ny zaritanana Taninarenina. Akoatr'ireo tolotra fivahinianana mahazatra dia ho hitanao ao mandritry ny 3 andro ireo tolotra manokana ho amin'ny fialan-tsasatry ny Paka, ny tolotra vakansy valibabena ary ny tolotra fitsangatsanganana bisikileta any amin'ny faritra Tsinanana. Andao anoana ny fizahantany anatiny, andao izahany Madagasikara, tsy misy vidim-pidirana. Anohizana ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Nivoaka an-dranomasina androany maraina ilay andro ratsy nanakorotana ny toetry ny andro tao anatiny 2 andro. Mbola misy ankilany filazana fampitandremana ny mikasika ny fahabetsahany rotsakorana ho an'ny faritra maro. Mianta randriana ivo. Tokony ho tamin'ny 7 maraina androany no nivoaka an-dranomasina teo amin'ny manodidina ny Vatomandry sy Manoro teo ilay andro ratsy izay niforona tao amin'ny lakan-drano Mozambika. Amin'izao fotoana izao kilometatra maro miala ny Madagasikara ity andro ratsy ity. Mety ho fivoarany sy fizotrany dia manalavitra antsika izy mizotra miatsinanana somary atsimo atsinanana na dia tombo hery ary izy any ranomasina dia tsy ahinany hoe iverenany aty Madagasikara. Mifanindran-dalana amin'io iray lalana amin'io zany dia mirafitra tsara mihitsy ny mousson ny talio ao avaratra ny rehefa nosy ao ka izay mahatonga ny orambe any amin'ny faritra avaratra ny rehefa niny. Misy ny filazana fampitandremana noho ny fahabetsahan'ny rotsakorana. Dia filazana miloko mena ho an'ny Analalava, Antsohy, Port Berger ary Mahajanga. Filazana miloko mavo kosa ho an'ny faritra Diana. Ho an'ny mponina rehetra nahazo an'ireny fampilazana ireny zany dia entanina mba ho mailo sy tandrina fatratra mihitsy satria mety hisy amin'ny fiakaran'ny renirano amin'ny endriny samihafa
eo ihany koa ny mety ho fiotsahan'ny tany mahakasika ny toetrany andro akapobe eto Madagasikara dia misava miandalana aloha zany ny andro amin'ny akapobeny na dia mety ahitana tandrifindroana an-dala anazy indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny avoatany ny any amin'ny faritra avaratry ny nosy iny araka ny efa lazaiko teo dia misaika mitoetra trany aloha ny oram-baratra ny aty amin'ny faritra nalanjorofa atsinanana loatra mangoro ny ilany atsinanana nalamanga vakina karatra moronmania dia mandraona ny tolakandrona ny alina mety olalovana tandrifindroana raha toka nidina tato anatin'ny 2 andro ny maripana ambony indrindra nanodidina ny 1 ka hatramin'ny 3 degré celsius ohatra ny teto amin'ny avoatany hiakatra tsy kelikely io raha ny vinavina ary mety ho tafiakatra 4 ka hatramin'ny 3 degré celsius izany ato anatin'ny 3 andro manaraka. Lafomba vao hafa tanteraka kosa indray manana ny fomba fiainany manokana ny sokatra raha ny fanazavany ireo tompona andraikitra misahana ny sahan-java-maniry biby ao Tsimbazaza. Misy 5 hatreto ireo sokatra vaventy fampiratiana ao an-toerana manamafison'izy ireo ihany koa nandritra izany fa tsy marina ny filazana fa maty ny sokatra iray tao an-toerana Nialahara Nevison. Manoloana ny rezabe mandeha amin'ny tambajotra serasera nitondra fanazavana mahakasika ny fomba fiainana ireo sokatra ireo tompona andraikitra. Mahatratra amin'ny 300 taona ny sokatra vaventy iray raha ny fanazavana ireo tompona andraikitra misahana izany atao amin'ny sahan-java-maniry sy biby ao Tsimbazaza. Eo amin'ny 500 taona amin'izao ny sokatra vaventy ampiratiana ao amin'ny parka manana ny fombany manokana ireo sokatra. Ny sokatra zany dia biby mangatsidra amin'ny teny baiko moa izy dia poikiloterme izany hoe ny hafanana ny vatany dia matetika mitovitovy amin'ny hafanana ety ivelany dia rehefa amin'ny fotoana mafana zany dia milon-drano izy mba hampangatsiatsika anazy rehefa amin'ny fotoana mangatsiaka kosa nefany dia milona le rano koa izy satria ny température le rano somary mafanafana kokoa dia matetika amin'ny fandalovan'le olona dia mahita le sokatra milona anaty rano ao izy normal ihany le fijery le olona satria matetika dia maharitra fotoana ela zany le sokatra milona le rano ao dia izay no hitan'le olona dia verina hoe ohatran'ny maty zavatra ty matetika zany misy olona mahita an'izay ao dia misignalen'ny olona fa rehefa hazavaina aminy le izy dia tokony ho fantany. Tsy sokatra avy eto an-toerana ny sokatra vaventy raha ny fanazavana ireo mpikarakara azy tsy manatody intsony ireo sokatra ireo antony ny fahanterany. Raha ny tao amin'ny parika Tsimbazaza tsy mbola misy ny zanaka sokatra hatramin'ny nampiratiana ireo sokatra vaventy ireo tao an-toerana. Amin'ny mahavaventy azy ireo tsy toy ny sokatra eto an-toerana fa misy sakafo betsaka izy ireo ka amin'ny 12 atoandro ny fanomezana sakafo azy. Ny sokatra moa zany voasokajy ao anatin'le biby végétarien dia karazana légumes zany no hoaniny laisoa, salady, karaoty dia miana ihany koa izy voankazo maromaro sy voankazo misy eto Madagasikara zany hoaniny daholo dia manaraka ny fenitra ara-pahasalamana koa zany sakafo voasasa ara-dalàna sy ny quantité koa zany ao tsara. Laha aminazy zany ngeza ny vatany sady concave zany na hoe misy lepoka ao amin'ny tratrany. Iny zany rehefa miray amin'ny vavy izy dia mifanambady amin'ilay lamosin'ilay vavy. Ny vavy zany fisaka ny tratrany. Misy 5 ireo sokatra vaventy ampiratiana ao amin'ny valan-java-maniry sy biby ao Tsimbazaza, vavy iray ary lahy 4. Tsy marina hoy ny tompona andraikitra ny filazana miparitaka eny amin'ny tambajotra serasera fa maty ilay sokatra vaventy iray atao Tsimbazaza. Fa mbola tsy ampy ireo teknisiana misehatra amin'ny fambolena any ambanivohitra ho fanatsarana efa misy ny paikady apetraka amin'izao fotoana izao. Hatreto zany zato ihany koa ireo mpianatra mahazo ny diplôme ingénieur avy eo anivon'ny sekoly mampiofana izany. Nialarana Evison. Sarotra ho an'ireo ingénieur amin'ny fambolena ny miditra ho mpiasa mpanjakana antony fahavitsin'ny toerana andraisana azy ireo. Efa ampy ny traika fananan'ireo ingénieur mivoaka, tsy ampy izy ireo amin'izao raha toa zato isan-taona no mivoaka ao amin'ny école supérieure des sciences agronomiques. Tsy any amin'ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena ihany no ilaina azy fa mivelatra amin'ny sehatra maro. Tsy ingénieur ihany no tena ilaina ny ambanivohitra fa misy koa ny agent technique sy ny adjoint technique ary indrindra taloha ny fantatro mbola misy izy ankehitriny vulgarisateur agricole
dia izay ngamba ny tsara jerena ihany koa satria tsy ampy ny ingénieur fotsiny no miasa eny ambanivohitra manoana ny fampitana zany ny zavatra vokatra ny fikarohana izay misy ankehitriny. Efa misy ny tetikasa izay apetraka anatsarana ny fampianarana sy ananana mpianatra matianina hoy ny tompon'andraikitra. Ny tetikasa ny eritreretinay fa mbola eo pandamina moa ary satria amin'izao fotoan'izao zany dia misy ny antsoina hoe système LMD ny université ary anisany eo anatin'ny système LMD io zany ny antsoina hoe alternance zany hoe ny fomba azahoan'ny mpianatra anankiray raha ohatra izy nianatra 12 volana izy isa-taona dia ho ahena ny fomba ianarany ka ho atao enim-bolana fotsiny izy mianatra ny ampianarana ary ny enim-bolana izy dia tena any amin'ny orinasa mihitsy zany hanao amin'ny karazana apprentissage zany anatin'ny toerana dia amin'izay fotoan'izay zany raha ohatra ka raiky izay dia mba manana enim-bolana hafa indray zany zay ampidirana mba ambolana 200 ny ao anatiny hafa tsy miankina aminay irery izy. Miankina amin'ny famatsim-bola ny fanatanterahana ireo tetikasa ho hiatrany ireo tompon'andraikitra. Teknika maro no afaka ampiarina eto Madagasikara amin'ny fambolekazo manoloana ny fiovan'ny toetry ny andro isany manatsara ny tsiron'ny tany ohatra ny agroekôlôjia ity faran'izay fa maro no mampiatra azy eto Madagasikara mianta randrenay. Manomboka maro mampiasa eto Madagasikara ny teknika agroekôlôjia rehefa mamboly. Raha ny fanazavana azona tombony eo amin'ny famokarana ny fampiarana azy io. Le site agroécologie moa zany izay anaran'izay raha dika tsotsotra dia hoe famokarana maharitra amina toerana anankiray. Dia napetraka entina indrindra tena iarovana amin'ny iatrehana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro indrindra ary ihany koa noho ny zava-misy amin'izao fotoana izao amin'ny tombony isam-ponina nefa ny tany ambolena efa manomboka ny kely zany dia amin'ny alalan'ny teknika agroécologie zany no ahafahana mampitombo ny vokatra ary mahazo vokatra maharitra amina toerana anankiray. Le toerana hoe fomba ametrana agroécologie dia amina toerana fambolena rehetra. Isany nampiatra izay tamin'ny alalan'ny hetsika fambolekazo Androany ny fondation Aga Khan teto amin'ny commune Alatsinainy Ambazaha distrika Antananarivo Atsimondrano. Alatsinainy Ambazaha dia miasa ty ny fondation Aga Khan zao efa 3 taona manampy ny tantsaha mampivoatra ny vokambary sahana ny resaka fambolena ankapobeny ary manatsara ny fiainan'ny vahoaka ny vehivavy anisany satria ato atsika amin'ny Alatsinainy dia manokana ny andro resam-pirenena amin'ny vehivavy dia ny fambolekazo agroécologie tafiditra ao anatin'ny fanajarianan'ilay tany. Mbola misedra fanilikiliana ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara isan'izany ny vehivavy sembany. Ny fahasembanana irery ihany anefa ny mahasamihafa azy ireny amin'ny vehivavy hafa hoentina aminao ato anatin'ny fandanadiadiana Alalindro Rapitso amin'ny Fitorarivo ny Antsiprian'izay. Izy no Razafiary Malala Fanjanirina manana fahasembanana ara-batana izy amin'ny tongotra rano marimarina kokoa. Mpampianatra zaitra efa nandritra ny 20 taona amin'ireo mpianatra manana fahasembanana tahaka azy ihany. Tsy sakana ho izy ny fanana ny fahasembanana, ilaina ihany koa no mitady entina miatrika ny fiainana andavanandro. Le izy efa zavatra tiana dia tiana koa zany mizara amin'ilay ankizy hoe sitrany hoe mba tsy sarotra zany ny iainana dia trehany amin'ny fiainana dia vonina izara an'ilay expérience anananao dia mahafinaritra fa tsy mavesatra ka. Amin'ny ankapobeny raha ny fanazavan'ireto vehivavy manana fahasembanana manana asa ary miaina tahaka ireo vehivavy rehetra miankina amin'ny toe-tsaina ihany no ahafahana mivoatra. Raha ny fanadihadiana natao raha ianivon'ny toeram-piasana mahomby tahaka ny rehetra ny vehivavy manana fahasembanana na eo aza mety ho fahasamihafana vitsivitsy. Ohatra amin'izany eto amin'ny CNFPPSH na ny Centre National de Formation Professionnelle pour les personnes en situation de handicap izay manome andraikitra ny vehivavy manana fahasembanana. Ny mpampiofana eto zany dia nisy vavavy izy eo dia anankiray aty amin'ny birao sekretera izay zany zareo no eto dia anankiray miasa ao amin'ny iviterana ao amin'ny famokarana ao
zay zany zareo vehivavy manana fahasembanana miasa amin'ity fitoeran'ity. Izany rehetra izany raha ny fanazavana ny antony ampiroboroboana ny fampiatiana na ny inclusion entina misoroka izay fanilikiliana na fanavakavahana ny olona manana fahasembanana tsy mifidy na lahy na vavy. Tahaka ny nanangana ny centre de prise en charge intégré ho an'ireo olona misedra herisetra. Isan'ny tetikasa ny fanjakana malagasy ihany koa amin'izao ny fananganana ny centre de prise en charge intégré natokana ho an'ireo olona manana fahasembanana. Dia izay ihany koa no entina mamarana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity, ankasitrahana feno fanaranao izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampahalalam-baovao dia mamia fotoananao rampitso amin'ny ora mahazatra, tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa, veloma tompoko. Décortiqueuse, motoculteur, scia chaîne, groupe électrogène, motopompe, Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.